tantara ni kolera manuani ho nangvani kolera ni tanana ni ely irany ni rano ni microbes tamasho tena kilika fa mahafaty ho fatasika zay napela ni napili sin kolera andrano napieli ni kolera koa ni lalisy vongtagna maloto Nulunabi, jana voatel mikrobi amin'ny rano vo amin'ny hany. Vo maraindray, dia tena narary rako. Nandoa vo nivala, dia ho rano mavo ny mizoso. Dia tena natao sy zaho, sady mitalia vonjy. Voshambako nandeha mafy amin'ny bisikileta avy dia fantan'ny dokotera fa kolera mitalia rano meky gn'ainy marary sy ny siro mitao voatery ny karakara rano zahay dia nanava rano zahay no fa avy teo dia nampandevy tagnatin'ny iray minitra Nafangaronay amin'ny rano lita sy raiky ny sira tapasotro kely vo siramamy ny sotro kely jabokaboka ny sirony natao sy naretin-drako zaho fisy nagnahy izy nagnazava i dokotera fa sy izay nahavoatelo kolera dia harary fe magnely dia hizara rano finomy malio amin'ny olona aby zaho mba ho ferovako gn'arety ho zaho amin'apelany ndray rano asio siro gny rano dia atobio afaky 30 minitra vo ampiasao ho zaho amin'olo sy azo taogny mihinana amin'ny tagna maloto sasaon'ny savony tagna no favy mangery amin'izay tokisa gny misakafo amin'ny tagna malio ho zaho amin'jareo mampiely ny kolera sy maisy magnamboasy kabone isika 30 metra sy miala ny rano mba herovasika ny fahadiovany tanàsika ho zaho amin'apela sasao amin'ny savo ny tagna alohany ny hikarakara ny hany sasao vo ho fasa vo handroy ny hany izay vo hano mbo mafana na lombofo sy petahandalisy zinakako aby gn'olo tao amin'ny fokotany dia nisilikandrako raha zaho faly aho fahasalama raha ihoky vo nitapody amin'ny fahasalamagny tanànay zah sy manava vo mampandevy rano zahay mampiasa kabone vo manasa tagna sanandro zahay voaro amin'ny lalisy ny sakafonay sasao vo ho fasa vo ahandroy ny sakafo sy halignonay ny manasa tagna alohan'ny hikarakara ny hany sy ny sakafo ihoky zahay dia afaka amin'ny kolera aelezo ny hafasy fa ny tanànay dia voaro amin'ny